Aleloia, aleloia, tsara ny Tompontsika. Mbola hiara-hivavaka tsika, hihaino, hizara ny nofy izay nambaran'ny Tompo amiko. Hivavaka tsika tompoko. Andriamanitra Tompo tsara indrindra any amin'ny avo indrindra. Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Andriamanitra ankalazaina, deraina. Eny Tompo malala o, tsy hainay ny tsy hangina, tsy hainay Tompo ny tsy hanambara ny hatsaranao, satria tianao tokoa zay Tompo malala o, mba tena hiaina handeha amin'ny fahamarinanao isan'andro, isa-minitra, isa-segondra. Koa ambarao aminay indray Jesosy ô, ny tianao ambara, ny amin'ny nofy, ny amin'ny révélation, ny amin'ny fahitana, izay mba hiomananay alohan'ny hahatongavanao, hiomananay alohan'ny hialanay amin'ity tany ity, satria ny teninao dia manamboatra anay hatrany, manamboatra anay, manova anay, manitsy anay, koa mitenena Tompo malala ô, ambarao, mitenena amin'ny vahoakanao, ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Rakofo amin'ny ranao zao video zao Jesosy ô, ary ny nofoko dia hietry ambany dia ambany, fa ianao rery ihany no hisandratra. Misaotra Jesosy. Amen. Eny ry havana malala, misy hetaheta ny ato am-poko hizara hoe inona ny hoe ny vokatry ny Fanahy Masina. Ao amin'ny Galatiana toko fahadimy dia efa fantatsika tsara andininy faha-22, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny vokatry ny Fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po, tsy misy lalàna manohitra izany. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mbamin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Amen. Nisy nofy nambaran'ny Tompo ahy vehivavy anankiroa. Reo vehivavy anankiroa reo a, ny anankiray a hitako manjaitra izy, anatin'ny manjaitra izy a de miditra ao amle tranony aho a de ravi-damba be dia be no ao anatin'le tranony, par couleur, par couleur, misy couleur jaune, misy couleur bleu, misy maro be le izy ravi-damba hitako zany hoe vert citron, maro be zany tao anatin'le ravi-damba, de le ravin-damba be dia be de miditra ao anatin'le tranony a, satria ny trano de oharina amintsika ry havana, oharina amintsika le trano, niditra ao anatin'le trano aho de hitako izy manjaitra, manjaitra. Haleloia! De le ravi-damba be dia be no hitako couleur fa couleur ranoray, tsisy sary tsisy inona fa ohatran'izao hoe ranoray fotsy na ohatra hoe orange ohatr'izay zany ny hitako. De anakiray a vehivavy anakiray hitako a couleur bleu teny an-tanany kofehy manga teny an-tanany a de narian'ilay kofehy manga, nariany a de hitako le kofehy manga de noraisiko, haleloia, niraisiko ilay kofehy manga zany izay nariany, le vehivavy anakiray a anatin'ny manjaitra izy ao anatin'ny tranony a, henoy tsara le izy a, de ravi-damba be dia be no hitako misy rouge, misy mena ihany koa. De izy mbola ao ana- efa be dia be na mbola manjaitra ihany izy, haleloia. Ny anakiray vehivavy anakiray hitako a, de le manga teny an-tanany couleur manga teny an-tanany a, dia kofehy manga nariany, haleloia. Inona no tian'ny Tompo ambara amiko sy aminao? Ny couleur de anisany Jesosy miteny amintsika ihany koa. Tsy hoe raha mahita loko ianao dia tsy hitako, tsisy dikany iny koa ny antony nanofisako loko. Misy dikany na loko ary no hitanao ry havana. Amen. Tao anatin'io trano io ny hitako tena hitako tao anatin'ilay tranon'ilay rahavavy anankiray an, dia manga dia jaune. Ary fantatro io rahavavy io. Dia ohatran'ny nahita verre citron koa za. Ah, nahita rouge, rouge ny hitako tao an, azafady, rouge an, de jaune an, de bleu. Manambara inona reo ry havana? Ny loko manga dia manambara fahamarinana, fidelité, vérité. Ny loko jaune dia manambara fiadanana, la paix. Rehefa antsika zany manofoka mahita an'ireo zavatra ireo dia manambara hein, izay voalazako teo. Ny rouge, ny mena dia manambara purification, fanadiovana, manadio zany. Diovina amin'ny ran'i Jesosy, Aleloia. De tao anatin'io trano io zany le rahavavy anakiray a, misy ravi-damba ao zany a, de izy zany a na misy anaky telo ny ravi-damba hitako tao a, de le manga, de le jaune, de mena, de nefa izy tsy nijanona am'ireo a fa mbola manjaitra ihany, mbola manjaitra ihany, zany hoe mbola miasa foana zany izy a amin'ny ara-panahiny. De vakintsika ny tenin'Andriamanitra teo zay tao amin'ny Galatiana toko fahadimy a, inona ny vokatry ny fanahy? De manambara izy hoe fitiavana, fifaliana, fiadanana, Ilay couleur jaune teo dia fiadanana, tao anatin'ilay vehivavy rahavavy hitako zany a dia misy fiadanana ao aminy, haleloia, dia misy ihany koa hitako a bleu fahamarinana, haleloia, mandeha amin'ny fahamarinana io rahavavy io, amen, izany hoe hita ambaran'ny Tompo zany a le tranon'le rahavavy le ara-panahy nambarany ahy. Tena mahafinaritra fa izy zany tsy mijanona eo na dia hoe mbola tsy ampy ary reo an, satria ny vokatry ny Fanahy Masina misy sivy, dia mbola anatiny zany izy micoudre, manamboatra ny ara-panahiny, manamboatra, miady an'izay eo anatrehan'ny Tompo satria Jesosy no manamboatra antsika, fa izy zany dia miasa, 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 miasa zany tokony hoe ho teneniko an'ilay izy fa tsy hoe manamboatra, miasa satria ny Tompo no manamboatra, fa izy miasa dia ny Tompo hameno, mameno, mameno mba ho feno an'ilay vokatry ny Fanahy Masina sivy, satria mila feno an'ireo isika, amen, dia nahita ihany koa loko mena, ny loko mena zany dia mila izy manadio ny tranony amin'ny ran'i Jesosy. Amen! Dia le vehivavy anankiray ry havana dia ao manana ny fahamarinana izy fa niala amin'ilay fahamarinana. Nariany ilay kofehy manga tena hoe mampalahelo ary hitako nanariany azy dia niraisiko ilay izy. Manambara inona ireo ry havana? Manambara ny virijina hendry sy ny virijina adala. Ny virijina adala tsy miraharaha. Hitako zao le rahavavy an, izany hoe nandeha tamin'ny fahamarinana ihany io rahavavy io an, fa nariany rehefa eny am-pandehanana eny zany an ka tsy mitandrina antsika de lasa mivily ka mandeha amin'ny tsy fahamarinana, izany hoe firaisanao fandehananao amin'ny fahamarinana iray tamin'ny Tompo an lasa nivily lalana ianao, ary mbola nasehon'ny Tompo anahy ihany koa io rahavavy io fantatro koa. Dia tena hoe mampalahelo fa mivavaka ho azy zany satria izy nanana zany hoe efa eny an-tanany efa ao aminy le fahamarinany fa nariny zany le fandriky ny devoly daholo ry havana malala amen tsika mila feno ny vokatry ny Fanahy Masina mila feno an'ireo tsika ry havana amen mila mangataka amin'ny Tompo zany tsika Ho fenoina an'ireo vokatry ny Fanahy Masina ireo. Aleloia! Tsara ny Tompo a, ary tsara sady mpanao ny tsara. Tsika ilay vokatry ny Fanahy Masina. Tia hampahalalany antsika izany a, mba hikatsaka hatrany tsika. Ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Tahin'ny Tompo daholo tsika. Raha mbola tsy tonga Jesosy Tompo a. Dia mbola miverina eto hatrany izaho sy ianao. Amen.